Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Misotra na watani kipani le carré la foi de Madagascar, manjuncha na kalan TV Mada.com, masiradio Mada.com. Mitunye tsika fanintana na karakara ny ofisy paritry ny fizahantany eto Analamanga. Raha toa ka ireo biby mampiavaka ny Madagasikara no naranty teo amin'ny zaridaina Antananarenina teo aloha dia ireo kilalao iraisana indray no anomezan'izy ireo ny hetsika fanentanana. Fanorona, katro, karatra, ny lalao gôna, ny échec, ireo ny karazan-dalao hita ao. Isan'ny mpandray anjara mavitrika Iriza sy Omega. Ankoatra ny fialamboly ireo kilalao ireo dia ny fifaneraserana manolona no voalazan'izy izay fa tena mahaliana azy ireo. Le izy zany rehefa vakansa de ho an'le ankizy tsy mandeha manao vakansa de aleo mandeha aty zany sady le izy jeu intellectuel sady ahitana namana be dia be zany rehefa maka aty fa tsy mitoza i petrapetraka izy teo an-trano. Inona ny tena natarika anao hoe andray anjaran'ilay kilalao hoe? Efa le izy anefa hatramin'ny fenty dia ny taminay sady fitetehitra ny an-trano ny zotrany dia efa repôrtra zao dia mandeha foana telo taona zay dia sady le efa misy namana koa aty dia le fihinana tena no mafanaritra. Efa oro herinandro izao no nisian'ny hetsika ka natokana ho amin'ny fampianarana ny herinandro voalohany raha fifaninanana kosa ny herinandro faharoa araka ny fanazavan'ny Ratova Soboto mpanentana ny lalao. Mampianatra amin'ilay olona ihany ve nareo sa herinandro voalohany zany mba fampianarana keo ny herinandro manaraka tia rahatorinao? Inona ny antony hoe ny karakaranareo jeu de société? Karakarana sety zany a dia mba lalao le ohatra misy manao fiana miaratra sanatry reny misy le hoe mandehandeha fotsiny dia mba lalao. Amin'ny akapobeny firy isan'andro ny olona tonga amin'ny lalao hoe misimisy ainy tsy fatiny isa aloha tsy fantatra fa misy feno foana zany. Dia inona ny tena kilalao hoe be mpahakafy sy be mpanao indrindra? Kilalao zany dia kilitia daholo le toerana indraindray mifangana azy zareo dia kilalao indray zany zany. Misy kilalao malagasy koa ve ohatra hoe fanorona fanorona sikatro zao dia kilalao vaovao zao jeu de boa kilalao chapeau. Comme il y a un peu de temps, tu n'as pas de temps, tu n'as pas de temps.